Andro any koa no nankofana tamin'ny fomba ofisialy sy ilay etsika Salon International du Tourisme andian'ny fahatelotro tetsy amin'ny Carlton Osmo no izorana izany ao anatin'ny telo andro olo-manan-kaja maro no tazana nanatrika izany lanonao mpanokafana izany. Tamin'ny fomba manetriketrika nankofana ilay etsika Salon International du Tourisme na Salon ITM andian'ny fahatelo. Etsika karakarain'ny Bureau National misana ny fizatany eto Madagasikara na ny ONTM sy ny Madavision. Aritra telo andro ty etsika ho fampiroboroboana ny sehatry ny fizatany eto Madagasikara ity ary atao etsy amin'ny Hotel Carlton ny Tsenosy. Tonga lanatrika izany lanonam-panokafan'izany ireo olo-manan-kaja maro samihafa, isan'izany ny Premier Ministra lehiben'ny governemanta Andriamatoa Colo Roger sy ny filoham-pirenena Andriamatoa Rajaonarimampianina Hery. Tany maro samihafa amin'ny sehampiara-miasa izay efa misy, ao amin'ny sehatry ny asa izay efa misy ary zany rehetra izany izany dia inoana fa hitarika fampandrosoana ho amin'ny sehatra izay misy ary ho an'ny firenena iray manontolo. Tsika efa niezaka nosy be moa no andraisahany teo misy ny ezaka izay ataontsika eo amin'ny lafiny fandriam-pahalema. Efa manaontsika mbola toizantsika izany rehetrarehetra izany fa io moa ny efa lazaiky ombienombieny foana hoe ny fandriam-pahalemana dia asan'ny rehetra, tokony masoany rehetra, mpitandro ny filaminana, ny tafika, ny zandary efa manao, fitoram-panjakana amin'ny ankapobeny efa manao fa dia ny tsirairay olom-pirenenana dia manana anjara amin'ny fametrahana izany fandriam-pahalemana izany satria dia hitarika fampandrosoana ny fandriam-pahalemana tsy hoe eo amin'ny sehatry ny fizahan-tany ihany fa eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana ankapobeny ny firenenana. Mahatratra 5,000 eo eo ny isan'ireo mpandray anjara amin'ity salon ITM mandihany 4,500 ity. Omena toerana manokana ny valanjavaboary izay manan-karena tokoa raha ho an'ny Madagasikara. Laza Andriamatoa Eric Colère filohan'ny ONTM fa entina hamelomana aina indray ny sehatry ny fizahan-tany taorian'ny krizy izao hoentsika izao. Nanome toky kosa Andriamatoa Ramanantsoa Benjamina, ministry ny fizahan-tany, fa ampihatra ny politika-panjakana ho fampandrosoana ity sy sehatra ity.